Ny mety hatetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 20 septambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 21 septambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Mbola manan-kery ny fampitandremana momba ny alin-drano amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy, anio 19 septambra 2023 hatramin'ny rahampitso alarobia 20 septambra ny maraina. Hahatratra efatra hatramin'ny dimy faingo dimy metatra ny haavon'ny onja manomboka eo amin'ny morontsirak'i Morondava hatrany Taolagnaro. Manodidina ny telo metatra kosa eo anelanelan'i Besalampy sy Morondava ary eo anelanelan'i Taolagnaro sy Vangaindrano. Samia ry malina ary hanaraka hatrany ny toromarika eny amin'ny manampahefana isan-tokony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia andrahona mitsitokotoko. Mety hisy ny orana tandrifin-drahona hiserana ny amin'ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora mankany amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo enina metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo telo hatramin'ny iray faingo valo metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny roa metatra, hahatratra telo metatra kosa any atsimon'ny Vangaindrano noho ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, telo hatramin'ny efatra metatra fa hidina miandalana izany rehefa mankany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hisy ny alon-drano vaventy avy atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora, hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja telo hatramin'ny efatra metatra, hidina miandalana manodidina ny roa metatra amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hisy kosa ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona vitsy ny amin'ny alina manakaiky an'i Melaky. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra. Hidina miandalana izany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ary hisy ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, ho lalovana orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Nosy Be amin'ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro amin'ny morontsiraka rehetra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra.